Salamo faha-96. Hira fifaliana noho ny niavian'ny Fanjakan'Andriamanitra. Mihirà fihiram-baovao ho an'i Jehovah, mihirà ho an'i Jehovah ry tany rehetra. Mihirà ho an'i Jehovah, misaora ny anarany. Lazao isan'andro isan'andro ny famonjeny mahafaly. Ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny, ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Fa lehibe Jehovah ka mendrika hoderaina indrindra, sady mahatahotra, fa ambonin'ny andriamanitra rehetra. Fa ny andriamanitry ny firenena dia tsinontsinona, fa Jehovah no nanao ny lanitra. Famirapiratana sy voninahitra no eo anatrehany. Hery sy fahatsaran-tarehy no ao amin'ny fitoerany masina. Ry firenena, manomeza an'i Jehovah, eny, manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehovah. Manomeza an'i Jehovah ny voninahitry ny anarany. Mitondrà fanatitra ka mankanesa eo an-kianjany. Miankohofa eo anatrehan'i Jehovah ny fihaingoana masina. Mangovita eo anatrehany ry tany rehetra. Lazao any amin'ny jentilisa fa Jehovah no Mpanjaka, ary izao rehetra izao voaorina ka tsy hihetsika. Hitsara ny olona amin'ny fahamarinana Izy. Aoka ho faly ny lanitra, ary ho ravoravo ny tany. Aoka hirondrona ny ranomasina sy izay rehetra ao aminy. Aoka ho faly ny saha sy izay rehetra eo aminy, dia hihoby amin'izay ny hazo rehetra any an'ala. Eo anatrehan'i Jehovah, fa avy Izy, eny, avy hitsara ny tany Izy. Hitsara izao rehetra izao araka ny rariny Izy, ary ny firenena amin'ny fahamarinany.